Miala tsiny raha tapatapaka foana, ny devoly tsy faly. Kanefa kosa tsy maintsy ambarako eto. Amen. Dia samy namonjy ny ainy ny olona. Za koa namonjy ny aiko. Nihazakazaka koa za ry havana, nihazakazaka. Haleloia. Nihazakazaka. Fa zany ady zany an, le devoly mihitsy no tena, le izy zany hita hoe guerre, fa le devoly mihazakazaka koa mandray maka an'le olona. Amen. De za zany an, nisy zazakely hitako, de le zazakely an noentiko an-tanana, noentiko an-tanana nihazakazaka niaraka amiko, de zahay roa tsy fantatro hoe tampotampoka teo, eo le fampakarana ry havana, fampakarana ny fiangonana, tampotampoka eo tsy fantatro, tonga de tafiditra amin'ny trano fotsy izahay, fotsy le trano, fotsy le trano, tafiditra ao zahay sy ilay zazakely, zazakely anakiray teny amin'ny tanako nentiko, de io trano fotsy io, milatsaka ny bomba, misy ny tifitra, misy ny bomba, tsy tsy simba, tsy azon'le bomba le trano fotsy, amen, he rabaseka rabababa, he rabaseka rabababa, seratratra, haleloia, tsara ny Tompo, tsara Jesosy satria miteny amintsika foana Izy, mampitandrina antsika foana Izy, mba hiomanantsika, mba ho tafakatra izaho sy ianao, fa ny zavatra hitranga amin'ity tany ity, tsy ho zakantsika olombelona, tsy ho zakantsika ny zavatra ho avy. Amen. Ny zavatra hiseho alohan'ny hiavian'i Jesosy. Efa niseho ireo zavatra rehetra rehetra ireo, tonga ny fampakarana. Dia izay tonga dia tsy haiko hoe aiza tampoka izay, tafiditra amin'io trano fotsy io. Amen. Nitohy le nofy ry havana. Tohizako le izy satria le video tapatapaka. Nitohy le nofy aorian'iny an. Angamba 2 jours, 3 jours après an'izay za nanofy indray mandeha. Jereko ny lera, taitra aloha za amin'ny 3 maraina. Izany hoe ny Tompo mihitsy namoha ahy, jereko ny lera amin'ny 3 maraina. Dia rehefa nijery ny lera amin'ny 3 maraina aho niverina natory. Amin'ny 3, amin'ny 4, amin'ny 5, satria amin'ny 5 aho taitra rehefa avy eo. Amin'ny 3 niverina natory aho, nanofy indray mandeha ry havana. Ny nofy faharoa dia Jesosy tonga avy eny amin'ny rahon'ny lanitra handrava izao tontolo izao ity. Mibebaha tsika fa ho rava, ho potika io trano hitantsika mijoalajoala io, io vola ireharehantsika io, io harena irarehantsika io, ho potika hirava izany. Noho ny fitiavan'i Jesosy azy anao, mbola manambara Izy, mampita ny hafatra iomanantsika, ibebahantsika. Aleloia. Natory aho ry havana. Rehefa natory aho, hitako Jesosy avy any amin'ny rahon'ny lanitra. Avy eny amin'ny rahon'ny lanitra Jesosy, miaraka amin'ny soavaly, miaraka amin'ny soavaly, izay voalazany ao amin'ny Apokalypsy. Sharababababa, amin'ny Apokalypsy toko faha-19 angamba izay. Miaraka amin'ny soavaly izy, hitako, hitako mihitsy izao dia matory izany an. Iny izy amin'ny soavaly fotsy. Dia alohan'izay, maizina ny tany aman-danitra, maizina ny tany aman-danitra, tsisy hazavana, maizina ny tany aman-danitra. He rabababa seka rababa. Azafady. Maizina ny tany aman-danitra ry hava-malala. Hitako ny trano, hitako ny trano mirodana, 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 mirodana. Io trano hitantsika mijoalajoala étage, étage io. Mirodana, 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 milentika, sahala ny milentika, milentika any anatin'ny tany, milentika. Iny Jesosy tonga avy any amin'ny lalan'ny. Hoy izaho hoe, Jesosy, hoy izaho hoe, Mama mifohaza, mama Jesosy. Mama, za, za aty manonofy io fa tsy hoe za any Madagasikara, za aty manonofy io dia mamako no voatoloko ao am-potro. Mama mifohaza fa iny Jesosy. Mifohaza antsika fa ho avy Jesosy. Mifohaza fa tonga any amin'ireo lanitra Jesosy. Tsisy fotoana intsony, tsisy fotoana hibebahana intsony. Na tonga ny fahafatesana, na tonga ny fiavian'i Jesosy, ka tratran'izany tsika, ka tsy nibebaka. Zany fanahintsika ho aiza? Iza hoe mivoaza mama iny Jesosy? Teny aminao koa Jesosy androany mivoaza. Teny aminao koa Jesosy androany. Dia ny mbola misy ny fotoana, mbola misy ny fotoana hibebahako sy hibebahanao. Miovà tsika, ialao ny ratsy rehetra mba hitan'i Jesosy tsika. Mba hitsena azy tsika eny amin'ny rahon'ny lanitra. Ho simba izao rehetra izao, araka ny teny voalaza tsy voalaza voatory teo, notenenina teo. Ho rava izao rehetra izao, ho levona izao rehetra izao, ho potika izao rehetra izao. Arabaseka arababababa. Aleloia. Fa ny teniko izy Jesosy tsy mba ho levona. Ny teny dia Andriamanitra. Hivavaka antsika, hifona antsika. Na ianao mbola ao anatiny fijangajangana, fivarotan-tena, mbola ao anatin'ny filibana amin'izao fotoana izao. Fotoana izao anoloranao tena ho an'i Jesosy mba tsy hanenina izao sy ianao, ka hivavaka ho anao aho, hifona antsika, mba hiala amin'ny fiainan-dratsitsika rehetra, mba hahita an'i Jesosy eny amin'ny rahon'ny lanitra raha tonga Izy. Hiomana antsika, mba hiomana mandrakariva, ho tsapantsika izany hoe fiavian'i Jesosy izany ahoana, hahita Azy ve aho, ho tafakatra ve aho, sao tratry ny fandringanana ety. Hivavaka antsika. Jesosy malala ô, misaotra amin'ny teninao, misaotra amin'ny hafatrao, misaotra Jesosy fa mampibebaka anay Ianao ary mampiomana anay. Mba hiomananay mandrakariva fa ho avy tsy ho ela Ianao eny amin'ny rahon'ny lanitra. Jesosy ô, miteny aminay Ianao fa ho avy, miteny anay Ianao ny hiomananay Jesosy ô. Koa mibebaka amin'ny tsy fiomananay, ny tsy fahamendrehanay, ny fahalotoanay, mifona Jesosy ô satria tsy vonona izahay, mbola variana amin'izao fiainana izao izahay, mifona Jesosy. Mifona Jesosy ô, mba tsy taka tamiajo noa, maro ny ho tratry ny fandringanana, mifona Dada. Mifona mama, mama, sikaremo, sikaremo, sakaremo, sikarema.